Trangam-piarahamonina iray tetsy Antanimena, sarety hoenti-tanana iray no nifatratra tany anaty honahona rehefa tsy voafehin'ireo mpitarika azy izany sarety izany. Tsy nisy ny aina nafoy. Arahantsika eto izao manaraka izao ny sary teny an-toerana. Nahitako azy, avy any izy nitsotsotra dia hoe azomy, azomy, azomy. Dia za lasa miala haingana aloha fa mety voako raha vao any. Dia tonga dia voadona kely eto izy tonga dia any anaty an'io. Fa zay miasa ato eto amin'ny tany mena eto zay. Voalohany za vao tery ambony tery de efa nijanona aho de nampimaniko le namako hoe eo aloha mijanona kely mba vidina an'ity de de tazomy tsara hoa. Ahoana vonona ve nareo dia vonona hozy izy dia nandeha dia vao nandeha kely ilay izy zany dia lasa ilay izy dia tapaka dia navontavontiny leroa tsy arany ilay izy dia lasa fa raha niaraka teo izy mety mbo hoe ningainy ilay izy ohatr'izany zany tsy ningainy zany nefa fa nitabataba hoe tazomy ingao ilay vodiny kay toa efa tsisy namako intsony zany dia efa tsy maintsy niainga tsy mipetraka intsony ny tongotra Dia efa mitady ze anjaranao fotsiny aho zany sisa. Miala hoe hifatratra ary raha maka ary zany eritreretiko hoe hifatratra ho any amin'ny tambonina any. Dia eritreretiko ta tsisy tomobile fa tobile anankiray dia niantso vonjeo aho dia hay hitan'le hitan'le tobile iray aho. Dia zay no nandefasako an'le izy taty hoe aleo hilatsaka ato tanatin'le.